Madagascar Assistance Médicale est une entreprise dont la vocation est de sauver des vies au quotidien. Madagascar Assistance Médicale, notre engagement, sauver des vies. Kilasy tompoko vavy ady tonga soa indray ato anatin'ny fandarana sarobidin'ny fahasalamana ho an'ny androany dia ny aretina antsoina hoe aretina mahazo ny ozatra antsoina hoe psoas izay no lohahevitra hoentina amintsika ny psoas izay ozatra mampitohy ny tapany ambony vatana sy ny tapany ambany izany hoe ozatra eo amin'ny azon-damosina dia mifandray eo amin'ny fe io no antsoina hoe psoas dia betsaka ny olona tratran'ny aretin'ny psoas amin'izao fotoana izao saingy mety tsy mahafantatra hoe izay ilay mahazo azy antony indrindra hitondrana amintsika ho an'ity androany ity izay aretin'ny psoas izay hoentin'ny ostéopathe izay mpitsabo manokana mahay manokana ny resaka fitsaboana amin'ny alalan'ny fitsapana amin'ny tanana ny aretin'ny ozatra ny aretin'ny taolana raha patsy ahivina antsika moa dia asaina ianao hanaraka ny fandaharantsika indray hatramin'ny farany. Ozatra mampitohy ny azon-damosina amin'ny fe ny psoas, mampitohy ny faritra ambony sy ny faritra ambany amin'ny vatana izy. Androantsika dia resaka ny fararian'ny nofo anankiray ao amin'ny vatana, nofo izay atao hoe psoas ny anarany. Ny aretina moa zany amin'izay fotoana zany dia psoitis ny fomba filazan'ny dokotera azy, fararian'io muscle psoas io. Io nofo na muscle psoas io zany dia nofo anankiray izay mipetaka eto amin'ny azon-damosina eo amin'ny faritra aloha. Zany hoe ilay azon-damosina iny zany dia misy mipetaka eto aloha dia misy mipetaka ato aoriana dia izy mipetaka eto aloha eto dia midina ohatra pozina pyramide reny zany dia mipetraka eo amin'ny faritra alohan'ny feantsika aloha eo zany taolany eo aloha eo. Zany hoe muscle anankiray tena anisany miasa indrindra izy io amin'ny vatantsika satria mampitohy ny faritra ambony sy ny faritra ambany vatana. Zany hoe muscle en formana pyramide izy io dia io nahafahantsika mibata zavatra mandeha mampetsika vatana rehetrarehetra dia miasa foana zany io muscle psoas io. Mety arary io ozatra io rehefa maro ny olona tratra ny aretin'ny psoas amin'izao. Be da be no marary ny muscle io zany manana fararenany io fa tsy mahafantatra mihitsy hoe io zavatra io marary anazy satria alefantsika sahady zany fa rehefa marary izy io dia tsy hita amin'ny radio, tsy hita amin'ny écho, tsy hita amin'ny scanner, tsy hita amin'ny IRM, tsy hita amin'ny analyse fa ny tanana ihany mitsapo hoe ty le muscle dia ny tanana no teste anazy no mijery anazy dia mahalala hoe marary ty muscle ty no mahatonga nyty olona ray anankiray ty marary. Dia be da be mihitsy zany ny olona marary n'izy io amataonany amam-bolana zay vao tonga manantona dia zay ny safidianantsika azy hoe aleo resahana momba nyty ozatra anankiray ty satria betsaka loatra marary anazy nefa tsy mahalala dia andrandray vao dididito foana le olona na misy zavatra mitsanga aminazy vao tonga le olona dia efa sarotra ny fitsaboana amin'izay fotoana izay. Ireto no fambara fa marary ny ozatra antsoina hoe psoas. Dia ny fomba fisehoan'io fararian'ny ozatra io zany dia horesahantsika izao ny fomba fisehoan'ny farariany. Izy io zany lazaintsika fa eto amin'ny faritra mikibo eto izy somary formana pyramide. Dia efa marary izy io dia matetika zany marary eto amin'ny ilan-kibo-le olona eto ankavanana eto na eto ankavia miankina amin'izay mienjana amin'le muscle zany. Raha eto amin'ny ilana ankavanana izy ohatra dia tsapainao mihitsy zany dia jerevanao mihitsy le muscle dia marary tena marary zany rehefa tsapainao le izy.
mety ho afangaro amin'ny appendicite ilay farariana ao amin'ny ilany havanana amin'ny kibo matetika. Dia matetika fangaron'ny olona anazy dia appendicite satria ny appendicite zany eo amin'ny fossile à droite eto ny appendicite. Fa ny ahafahanao miteny hoe tsy appendicite hoe dia afaka manao analyse zany amin'ny appendicite, afaka manao écho ditanao ny appendicite. Moa le psoas moa zany efa tena tsapaina amin'ny tanana dia tena hitanao amin'ny tananao mihitsy io fa mihenjana be le muscle ary tena marary an'le olona dia arahanao mihitsy zany le nofa dia hitanao hoe atsaty amin'ny lohany ka atsaty amin'ny farany aty dia marary foana. Dia ohatr'izay koa atao amin'ny ilany ankavia mety misy marary koa zany atao amin'ny ilany ankavia le olona ato dia tsapainao amin'ny tanana ihany koa zany dia fantatrao hoe le muscle psoas marary le olona. Mety hiforitra roa mihitsy ny marary rehefa tratran'io aretin'ny psoas io. Amin'ny alalan'ny fitsapana amin'ny tanana irery ihany no ahafantarana fa psoas ilay marary. Izy io zany rehefa mirary dia izay teneniko izay marary be eto dia lasa misintona le olona tsikelikely izy io. Zany hoe le olona zany laha mahitsy tsara dia sotomin'le ozatra dia lasa mahay mifokotra. Zany hoe raha vao mitsangana izy dia marary le ato dia mahay miondrika izy dia izay mahatonga le olona lasa mifokotra roa eny nefa lasa mifokotra roa tena mifokotra roa mihitsy satria sotomin'le ozatra. Dia efa tsy tsaboana mihitsy zany iny dia lasa le taolana mihitsy lasa miraikitra dia lasa tsy afaka mitsangana tsolo le olona. Dia be be zany tonga le olona ohatra hoe olona tsy afaka mitsaka fa miondrikondrika ohatr'izao dia le ozatra ato no mihenjana dia misotona anazy tsy afa mijoro tsara dia afaka mieritreritra hoe psoas amin'izay fotoana izay. Dia le resahantsika teo zany dia ny tanana ihany no mitsapa anazy dia tanana mahafantatry hoe muscle psoas tia marary le olona ty. La polyclinique d'ILAF est un centre hospitalier à la pointe de la technologie dont la vocation est d'offrir aux Malagasy une prise en charge complète et efficace. Déployée sur 3 sites, ILAF, Tanzimbato et Beorirk, la polyclinique tend à se rapprocher toujours plus des familles. Depuis sa création en 1995, la clinique n'a pas cessé d'investir dans les ressources humaines et dans les technologies de pointe, sans oublier la recherche. Polyclinique d'ILAF, votre santé, notre priorité. Maromaro any aretina hafa mety hitovy fambara amin'ny fararian'ny psoas, eo ny lombalgie sy ny arthrose de la hanche. Dia mety zavatra mitovitovy aminazy mety mifangaro zany dia ny fararian'ny azonambosina ambanitina le lombalgie. Le lombalgie ndray zany marary dia misy mitatra tery koa la aty aroa le farariana dia indraindray mitatra aty amin'ny fipetsahana fa ny ahafantarana hoe le psoas moa zany dia le tsapaina teo mora le azonambosina dia manao radio le olona zay na manao scanner noho zay dia hitanao mihitsy hoe misy tery le naira mivoaka avy eo amin'le izy dia zay mety marary le olona zany fa tsy le psoas. Dia ao anatin'izany koa zany ny hernie discale ohatra resantsika foana sciatique fangarongoary ireo amin'le psoas ary indraindray antony mety hahatonga an'le izy rikotra satria marary zany le aty amin'le faritra ambany aty tery le nerf sciatique mipotraka le taolana dia mitatra aty aloha le farariana dia miteraka farariana le psoas izy amin'izay fotoana izay. Dia tena manakaiky indrinan'izy io dia ny arthrose na hanche. Zany hoe ny arthrose na hanche moa zany dia farariana izay mitsanga eto aloha eto. Zany hoe le olona efa voan'ny arthrose na hanche dia manomboka tsy afaka misokatra aloha zany feany dia rehefa mitehana ny tongony ankavia ohatra dia marary ny faritra aloha eto eo amin'ilay misy le psoas mihitsy marary. Zany hoe le psoas mipetaka eo amin'ny faritra ambon'le misy an'le articulation le vantaolana ny azona hanche iny zany na le bassin dia efa mitehana zany dia marary amin'ny faritsy le amin'ny faritsy le psoas dia mitehana le olona dia marary mitehana dia marary dia afaka mieritreritra amin'izay fotoana izay hoe sao dia arthrose na hanche ty zavatra ty fa tsy le psoas marary. Hita raha toa ka arthrose de la hanche ny fototry ny faharariana rehefa manao fitarafana. Dia manao
radio moa zany tena afantarana ny arthrosnance dia efa manao radio anao dia hitanao hoe sy manoloan'le taolana avy eo amin'ny fémur zany na ny ozabe amin'ny fe dia iny mahatonga an'le fararian'ny faritra italo eto zany mahatonga an'le fitovizana amin'ny fararian'ny psoas. Ireto kosa no mahatonga ny fararian'ny ozatra mampitoy ny azon-damosina sy ny fe. Dia matetika moa zany ny antony mahatonga an'le farariana io zany dia be da be. Hoe zany resantsika teo hoe le asan'le olona ny fomba fipetrany no fivilambilanany eo amin'le olona satria le psoas zany mipetaka amin'ny faritra aloha amin'le azon-damosina le resantsika teo. Zany hoe rehefa mivilana zany le azon-damosina dia mirirotra le muscle psoas. Dia efa mirirotra le muscle psoas io dia marary. Dia ao anatin'izany zany ny olona manao scoliose io ohatra vilana lamosina vilana atraty amin'ny azon-damosina dia lasa marary ho azy le muscle psoas. Ao koa zany ny olona tsy mitovy ny tongony ohatra lava sy fohy na misy tsy fetezana na fomba vandena fomba fipetraka dia lasa mivilana hatramin'ny azon-damosina aty ambony dia miteraka fisotoman'le muscle psoas amin'izay fotoana izay dia marary io io nofo io. Mahatonga izany ihany koa ny fibatana entana mavezatra sy ny tsy fitoviany ny halavan'ny tongotra. Dia ao le olona mibatabata zavatra mavesatra ireny zany raha vao tsy ampy entraînement zany izy na tsy mafana tsara mibata zavatra na manao sport mampiasa ny zavatra io dia mety harary foana io ozatra io amin'izay fotoana izay. Be da be ny antony mety hamparary azy fa zay zany ao anatiny. Dia ao anatiny koa zany le arthrosnance le resantsika teo efa misy tsy fetezana zany le ao amin'le vanitolan'ny andilanao lasa lava sy fony tongotsy le olona dia lasa mirirotra ho azy le muscle dia marary koa ny muscle na psoas amin'izay fotoana izay. Mety ifandraisany amin'ny prostate sy ny hernie inguinale ihany koa izany. Fa raha ohatra hoe olona efa somary mahazoazo taona zany dia mety misy ifandraisany any amin'ny resaka prostate io mety misy koa ifandraisany amin'ny atao hoe hernie inguinale. Zany hoe efa olona lehibe zany dia mibontsina le prostate dia nandray mivaly le atao amin'ny fiaina taloha misy atao hoe idina testicule zany efa mbola kely le anakibo izy dia mivoakan'ny olona dia miditra ao le testicule makeo amin'ny borsany zany dia miditra eo le tsinay dia zay ny atao hoe hernie inguinale dia iny mitovitovy farary amin'le psoas io. Zany hoe mipotsaka indray ny tsinay amin'izay fotoana izay fa tsy ny taolana ho an'ny olona efa lehibe zay resantsika izay ary lehilahy olona any amin'ny 10 taona mahery any zany dia efa afaka mieritreritra hoe psoas ve ty mahazo anaty sa le hernie inguinale. Azo tsaboina nefa ny fararian'ny psoas. Dia akinga tenentsika teo moa zany matetika rehefa voan'io fararian'le muscle psoas io dia tena sarotra ny diagnostika ny sarotra zany. Zany hoe fomba fatarana hoe tena le psoas marary ino sarotra kokoa fa mitsabo azy raha tsatsa aloha le olona dia azo atao tsara mihitsy mitsabo an'izy io. Ny fitsaboana anazy moa zany satria mirirotra le muscle dia averina amin'ny taolana averina amin'ny laona zany le taolana le tenentsika teo mipetaka amin'ny azon-damosina izy dia ahitsinao zany le azon-damosina aloha mba ahitsy tsara dia relâchena le muscle avy eo zany hoe misy exercice misy mouvement be da be manipulation atao ahafahana manalefaka ny ozatra io. Madagascar Assistance Médicale est une entreprise dont la vocation est de sauver des vies au quotidien. Nous pouvons vous assister pour des interventions d'urgence dans le cas d'un malaise ou d'un accident dans la rue, à domicile ou sur le lieu de travail. Au moindre ennui de santé, appelez le numéro Indigo 215, disponible 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7.
Madagascar Assistance Médicale, notre engagement, sauver des vies. Misy dingana maromaro arahina amin'ny fitsaboana azy izay tanterahany ostéopate. Dia miditra amin'izay zany a le ao anatin'ny ostéopathie moa zany a misy fitsaboana anankitelo natao amin'ny ostéopathie. Misy ny structurel, dia misy ny fonctionnel, dia misy ny sensoriel. Structurel zany le manapoapoaka aky ny fanatsika eny rehefa misy taolana tsy mahitsy zao colonne dia structurel natao zany hoe manipulena le olona etsihana mba hitsy le taolana. Dia fonctionnel zany misy fihetsika atao mifanoto ohatra eo dia mampanefaka le osatra. Dia ny sensoriel zany le ohatra mametsa tanana fahalalan'olona azy zany hoe apetsaka ao amin'ny faritra marary ny tananao dia misy fihetsika dôme zany nofotsika rehetrarehetra io ohatra ny poumon zao mihetsika, ny fo mihetsika, dia mihetsika ohatra ny taolana ny nofo rehetrarehetra na ny taolana. Dia efa tsy mihetsika zany io dia atao le sensoriel zay zany hoe apetsaka ao le tananao dia nonao le fihetsika le izy dia efa miverina normal le fihetsika dia zay natao hoe sitrana le olona. Dia io psoas io zany rehefa mienjana izy io rehefa marary dia tsy mihetsika, tsy afaka mihetsika zany fa bloqué eo dia le tenentsika teo hoe etsehana aloha le azonambosina mba alefaka le muscle. Dia miditra amin'ny traitement sensoriel amin'izay zany ostéopathe amin'izay zany hoe ametsahany tanany muscle io dia misy fihetsika atao amin'ny tongotra hampanefaka anazy dia endrasana eo dia eo ihany dia malefaka le olona amin'izay fotoana izay. Mety ho indray mandeha ny fitsaboana nefa mety hisy ihany koa ny famerimberenany. Matetika zany olona voan'izy io mety hoe séance iray dia vita, mety séance roa telo farafahabetsaka dia efa tena afaka tanteraka. Dia misy koa exercice ampanaovina le olona anatrano hampalefaka ny ozatra io. Be da be anao anatin'le stretching reny fa stretching na psoas natao amin'izay fotoana izay. Zany hoe relasenao le muscle psoas amin'ny fomba maro isan-karazany io zany be da be afaka anaovana azy dia misy ampianarana an'le olona amin'izay fotoana izay zao ny exercice-nao isan'andro dia ahafahana manasitrana anazy. Dia tsy afaty zay nefa ny traitement ny zavatra io. Raha ohatra hoe menao tsy faharariana izy, menao zavatra rehetra tsy mety sitran'izany na ampanaovina exercice mpiarakarazaka izy nao zay tsy sitran'izany io. Fa zay ihany fanasitranana anazy ahitsy le taolana dia vahana le muscle dia ametsaha-tanana zany nanaovana le sensoriel. Dia efa mahazo aina zany muscle dia miaina mitepitepo ohatran'ny fotsy koa mihetsika le muscle dia velona izy amin'izay fotoana izay dia miverina tsy marary tsony dia zany ny asan'ny ostéopathe ao anatin'io zavatra io. Io zany somary hoe ostéopathe no tena anisany manasitra anazy. Ankesantsika teo hoe tsy hita amin'ny radio, tsy hita amin'ny scanner, tsy hita amin'ny analyse, tsy hita ninninona izy io tsy hita koa ny diagnostic fa tanany ihany mitsapa azy dia tanany ihany koa no manasitra anazy dia zay mahatonga anazy resantsika amin'izao fandaharana zao satria be da be loatra le olona tonga tsy mahalala an'ilay le psoas marary dia efa tara be vao tonga fa na zany azo tsanina ihany izy azo tsanina ihany fa le problème fotsiny le olona tena tenentsika teo sotomy le olona zany dia lasa memifotra efa ela loatra le olona miforotra eo dia lasa le taolana an'izay lasa mivadika arthrose amin'iny lasa misesode zany miraikitra le taolana dia na alefahanao le psoas le olona tsy tafakatra tsony satria le taolana mihitsy efa miraikitra fa tsy le muscle tsony dia zay le atao hoe sarotra ny traitement amin'izay fotoana izay fa aloha tonga aloha foana ihany zany rehefa marary. Tsy voatery ho aretin'ny psoas avokoa ny farariana ao amin'ny faritry ny kibo. Ary rehefa anaty kibo tsy forcé psoas fa ny adhérence zao ohatra dia mitovy tsy safo amin'izy io. Ohatra hoe olona avy nididina césarienne zany na nididina ny kibony dia marary eo amin'le faritra resantsika teo. Fa ny adhérence indray tena farak'izay marary tsy azo atao ninona tena tsy azoko tena mila hotorana le olona dia antanina fotsiny efa natao césarienne sa efa nididina dia matetika adhérence dia zany zao zavatra fa tsy forcé psoas foana fa zay ny ilana manatiny dokotera malala hoe inona mahazo anao dia anjara dokotera mitsabo mandefa anao any amin'izay spécialiste afaka manasitrana anao dia zay le resaka psoas resantsika izay efa mararary zany ny kibo ambany hoe dia mila mailomailo dia aloha manatina spécialiste foana dia spécialiste no afaka manasitrana anao.
raha zay fanazavana ny oetin'ny ostéopathie teo izay dia mety ho azosika avy amin'ny fibatana entana mavesatra ohatra na ihany koa ny hoe fipetrahana maharitra amin'ny asa ataontsika amin'ny andavanandro eo no mahatonga izay fararian'ny psoas na ilay ozatra mampitohy ny tapany ambony sy ny tapany ambany amin'ny vatana izay. Ny ostéopathe ny tena mahay ny fitsaboana ny tranga toy ireny fa entanina hatrany isika raha vao misy ireo fambara izay efa noentin'ny mpitsabo tao anatin'ny fandaharana teo ireo anatona mpitsabo dia ny mpitsabo indray avy eo no manoro antsika hoe iza no manam-pahaizana manokana, izany hoe ny ostéopathe afaka antontsika afaka andray an-tanana an'izay fararian'ny psoas izay. Antenainay fa nitondra torolalana ho antsika sy fahaizana ihany koa amin'ny ankapobeny ny tontolon'ny fahasalaman'ny vatantsika ny lohahevitra ny safidiana no entina taminao teo iny dia lohahevitra hafa mihitsy indray no entina aminao ato anatin'ny fandarana sarobidin'ny fahasalamana toy ny mahazatra amin'ny heriny io toy izao. Veloma indray. Madagascar Assistance Médicale est une entreprise dont la vocation est de sauver des vies au quotidien. Madagascar Assistance Médicale, notre engagement, sauver des vies.